Salama daholo androanysika dia andondrera iresantsika ny eo amin'ny resaky ny tontolon'ny zavakanto tsy inona moa izany fa ny mahakasika ny fanakanana izay marobe nahazo any Andriambavilanitra Tansmina tamin'ity herinandro ity izay nokian'olona mafy dia mafy moa izy raha vantany vao nahita ny videon'izy sy ilay vadiny izay niparitaka tao amin'ny Facebook tao satria manao danse sexy ireny moa izy mivady reto tao anatin'izay video izay izay hita fa tena mankafy fiainana tokoa ka maro no niampanga an'izany ho tena mbola manao fianan-jaza ihany ve i Tansmina nefa dia efa mananjafy izao ho ireo olona izay mpitsara olona ao anatin'ny Facebook ao satria ny Facebook mantsy amin'izao fotoana izao dia io no lasa tribunal voalohany raha ho an'ny voaka malagasy ka izay ny mahatonga ny tsirairay samby miezaka ny mitsara ny andaniny sy ankilany ao anatin'izay Facebook izay ka izay moa ny fakafakena amintsika atao anatin'ity video ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarovo hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa any amin'ny sisy tamatagasy toy izao ny fanaovana azy tsy ampiandrely isika fa avetrany tonga dia vavany ndawary mialohany hanarahantsika an'izay pitsopitso ny mahakasika ny Tansmina izay dia ndao aloha ho fantarintsika ireto vaovao tsara ho fantatra tato anatin'ity herinandro ity Andriamatoa Andry Rajoelina ny gadona tao Beijing ny filohan'ny Republika ny Madagasikara sy ny ramatoa vadiny nitarika ny delegasiona malagasy izay handray anjara amin'ny andiany fasivy amin'ny vovonana momba ny fiarah-miasa ny Sina sy ny Afrika na ny FOCAC ho fanamafisana ny fiarah-miasa sy hametrahana ny tetika matipaika hitondrana ainga vao sy paikady vaovao ho an'ny fiarah-miasa eo amin'ny Sina sy Afrika ny tanjona amin'izao fihaonana izao handray anjara mivantana amin'ny lohahevitra momba ny lafiny arabaritra sy industria ary ny fiarovana ny Madagasikara tamin'ny nomaly riva iny dia namaly ny fanasan'ny filoha Sinoa Xi Jinping ho fisaorana ireo filoham-pirenena sy mpitondra fanjakana tonga tany an-toerana ny filohan'ny Republikan'ny Madagasikara Andriamatoa Andry Rajoelina mivady midika izany fa tsy mitsahatra mivelatra any amin'ny izao tontolo izao ny Madagasikara eo ny resaka ny fiarah-miasa izay amin'izao fotoana izao andraindraina araka izany ny tombontsoa betsaka ho entin'ity fiarah-miasa ity ho an'ny Madagasikara izany ary ainganeka tena hitondra fandrosoana tokoa izay fiarah-miasa izay ho an'ny Madagasikara sy ny voaka malagasy rehetra any Etazonia indray dia nogazan'ny Republika Dominikana any Etazonia ny fiaramanidiny Nicolas Maduro izay filoham-pirenena Venezueliana avy eo nafindra any Florida noho ny fanitsakitsahana ny sazy Amerikanina noho ny antony maro mihamafy koa ny fanadihadiana momba ny gouvernemanta Venezueliana ao anatin'ny disadisa izay manodidina ny hosoka izay nataony Nicolas Maduro tamin'ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny 20 Jolay lasa teo izay isan'ny tena nikian'ny gouvernemanta Amerikanina mafy dia mafy mo izany valim-pifidianana tany Venezuela izany eo amin'ny resaky ny tontolon'ny zavakanto indray dia nilaza i Mama Red izay Andriambavilanitra vao nihira ary vao nalaza tato ato zay moa izany Mama Red izany izay isan'ny tena efa malaza dia malaza tokoa amin'izao fotoana izao raha izany Mama Red izany eo amin'ny sehatry ny tontolon'ny zavakanto zay nampitandrina izy fa tandremo misy ny olona izay tsy manjary te hanolana ho hisatrany manoloana ny resaka fanolanana izay misy amin'izao fotoana izao nitondra ny fijoroana vovolombelona mahakasika an'izany moa ny tenany tao amin'ny pejiny tao nilaza hoe naka sambra aho dia nidiran'olona ny sambrako satria mbola tsy nikatina fa hatory vers 21h iny ka tsy nisy ny zavatra nangalariny fa hanao forcé hiaraka amiko no tanjony tamin'izany fotoana izany ka nilaza moa ilay olona izay niditra ntsokosoko tao anatin'ny sambra Mama Red zay fa hoe mila ny Mama Red ho nizy satria tiany be ny hirany Mama Red izay mandeha amin'ny télé ka tonga dia hanao antery ankitsirano zao no tanjony ilay olona soa ihany fa nisy naheno
izany mamaredy zany raha vantany vao niantsovonjy nandritra an'izay fidiran'olona tao anatin'ny sambre an'izay fa raha tsy zany dia mety voaolana angambany ity andriambavilanitra malagasy izay mbola tanora dia tanora ity tao anatin'ny izay tranga niseho tao amin'ny sambre izay nofainy izay ka noho izany dia melomelo hatrany fa ny ratsy kely lalana ary ny mpandolana amin'izao fotoana izao dia miamitombo isan'andro isorana aloha araka izany izy ao ambony ao amin'izay hoe mbola tsy nahavolana any mamaraidy izay fa mbola tonga ara-potoana ireo zay namonjy azy tao anatin'izay sambre an'izay araky ny voalazany hatrany tao anatin'ny pejiny moa izay fanambarana izay taterina amintsika izay mbola ao anatin'izay tontolon'ny zavakanto izay hatrany dia ny mpanakanto Tansimena izay nahazo fanakianana mafy dia mafy tamin'ireo zay mpankafy sy ireo zay mpanaraka tamin'izao retrerasera Facebook tamin'ity herinandro ity izay niampanga any Tansimena ho manao fiainanjaza satria nisy ny vidéo anisy live tendefomandriny niparitaka tany amin'ny retrerasera sosialy tany izay nahitana azy ireo tena ao anatin'ny fankafizana fiainana tanteraka amin'ilay fanaovana danse sexy an'izy mivady ka izay no isan'ny tsaran'olona azy satria ny Facebook mantsy amin'izao dia lasa fanaovana tribunaly ho an'ny Madagasikara moa izany sy ny ho an'ny voaka malagasy izay tena tia mitsara olona ao anatin'ny Facebook ao amin'izao fotoana izao ka vantany vao misy zavatra kely ataonao dia iny avy hatrany fa tonga daholy ireo zay mpahalalana sy ireo zay mpitsaranao ao anatin'izany Facebook izany satria lasa piasan'ny tribunal daholy ny olona rehetra izay mampiasa an'izany Facebook izany amin'izao fotoana izao eo anatrehan'izay fiampangana any Tansimena ho manao fiainanjaza izay dia nilaza ny tenany tao ampejiny tao namaly an'izay fiampanganana izay ekeko marina izany nefa ny antony dia tamin'ny fahatanorako aho tsy afaka nanao ny fiainana satria zanak'olona sahirana no sady nandalo fijaliana ka tsy maintsy nifofotra tamin'ny fiainana mbola tanora dia tanora aho dia efa niteraka nampijaliany lehilahy ihany koa rehefa aveo itsankilan'izay mbola nijaly ara-pivelomana ka amin'izao izao mba nihiratra ny fiainako ka miezaka izao manao izay mbola tsy vitako fahiny azafady ho hiatrany izy raha nanafotohina any hafa ny fomba fiainanay fa izay no hitanay fa mampifaly sy mahasambasambatra ny fiainanay ka izay no nataonay ary tsy izay mahafaly ianareo no ataonay fa izay hitanay mahafaly ny fiainanay no ataonay sy iainanay koa satria raha izay mahafaly ny hafa foana no ataonao dia tsy mba manana fotoana hifaliana ho an'ny tenanao mihitsy ianao mandritra ny androm-piainanao ary ny olona tsirairay dia tsy maintsy ho izy foana ny tsikerany hafa ka raha izay tsikera rehetra ataony hafa zay no haraha nantsakany sy andavany ataoko fa tsisy olona afaka hiaina ankahalalahana amin'ny fiainana izay tena mba nofinofiny sy mahafalifaly ny fony eto ambonin'ny tany izay sy zay moa no masaka azona rosy tao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misaotra tsika rehetra nanaraka n'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny videontsika ary tsarovo hatrany ny miabony amin'ny chaîne antsika mba afanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa any amin'ny sisy tomatagasy tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa